Bijouterie Pantsou, Manulcha Noni, le JT. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI manolatra ho anao ny le JT. Antitasy tsara be no ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny le JT. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny le JT. Efa azonao tsy fahina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant le JT. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizao amin'ny fotoana rehetra. Hainao lay izy? Yes, ça y est. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Alors ohatra ny le JT miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente le JT. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabaritsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity talata fadimy ambin'ny folo ny volana Mai taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ity tonga soa eto amin'ny JT ianao mazava ho azy moa fa ireo toetra politika mbola mafampana sy ao anatiny vaovao misongadina. Atao ny fanambarana ataon'ny Prime Ministre Omaly mikasika ny fahafantsika miroso amin'ny fifidianana dia samy nilaza ho vonona ary manohana izany na ireo mpanao politika avy amin'ny mpanohatra na ihany koa ireo manohana ny fitondrana. Ny toandroany ny etsika ireo député ho an'ny fanovana sy ireo mpanaradia azy ireo miandry ny fanapakevitry ny HCC mikasika ny fitorian'ny filohampirenena izy ireo. Nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana anosy androany ireo mpisolo vava ny fiadidinan'ny repoblika sy ny antenimierandoolona antony fitoriana ny tsy fanajana ny mahafaritra saropady misy ireo androm-panjakana. Anolotra volaina tapitrisa $1 ho an'ny Madagasikara i Korea ho fanampiana ireo tanora tsy afaka manohy ny fianarana any amin'ny faritra anosy izay efa tetika asa iarahan'ny UNICEF sy ny gouvernementa malagasy no anton'izany. Ary any ivelany misaona ny firenena palestiniana mandritra ny 3 andro ary isy ihany koa ny fitokonana atao amin'ireo tany palestiniana rehetra fanapahan-kevitra izay noraisina iray andro taorian'ny trangany Ramandrika nahafatesana teratany palestiniana miisa 5 raha banao tonga soa ato anatin'ny le JT ireny santionam-baovao ary dia nasananao ihany koa tsy saraka aminay hatramin'ny farany. Politika no tena ho maro atolotra anao ao anatiny alaune. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Taorian'ny fanambarana nataon'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernementa Omaly mikasika ny fahafahantsika miroso amin'ny fifidianana dia nanambaro samy vonona ireo mpanao politika androany. Ankoatra azy ireo dia nanamafy ihany koa ny CENI fa dia efa vonona amin'ny lafiny rehetra notsindrin'ny filoha-hevitry ny CENI anefa mazava fa dia tsy maintsy misy ny fitoniana mialoha ny 1 ny volana Mai izay vao afaka anatanteraka fifidianana isika Sonia Andrianirina sy Kasambola Manana. Efa vonona iroso amin'ny fifidianana ny fitondram-panjakana hoy ny Prime Ministre lehibe ny gouvernementa Omaly. Ao anatiny izay dingana irosoana amin'ny fanatanterana ny fifidianana izay indrindra dia nambarany fa isan'ny nodinihana nandritra ny filan-kevitry ny gouvernementa androany teny Mazoarivo ny mikasika ny lalàna ifeny voamera maleo tena misana ny fifidianana na ny CENI sy ny antoko politika. Ary ny fanirina zany mba amin'ity taona ity zany no natanterahana ny fifidianana ho filoham-pirenena fa tsy amin'ny taona ho avy satria zay no andrasan'ny olona rehetrarehetra raha mijery angentsika ny hevitra foana mety tsy mitovy fa ny zavatra tenenina ray ihany hoe samy mitaky an'io fifidianana io tsika rehetrarehetra ndao ary ao amin'ny fotoana no natanterantsika zay fifidianana zay Mandona izay firosoana amin'ny fifidianana izay dia samy milaza ho vonona ary manaiky izany na ireo mpanao politika avy amin'ny mpanohitra na ireo manohana ny fitondrana.
izay dia mitaky fifidianana mihitsy aky ary mitaky fifidianana mialoha fa misy fipetra telo efa napetraka ny fipetra voalohany dia miala aloha dia matoera jonary mampianana satria izay niketinay tany amin'ny ACC miandry an'iny zay miterinandro ity miala izy dia miala dolo koa ny virongony ny antony dia tsotra tsy ekena ntsony hoe sady candidat ianao no enao ihany no mikarakara amin'ny fifidianana zao ngefa tsy fampatoko tsony zay solombavam-boaka ny hevitro manokana zao azy no lazaina tsy tokony misy ampiahiahy tsony zany fa hoisy amin'ity taona 2018 iny fifidianana ary ny daty moa tsara fantatra antsika fa ny CENI dia mamoaka ny sosokevitra na roa na telo dia anjaran'ny gouvernement no manapaka an'izany daty zany ka teontsika samy miandry n'izany daty tokony voana ahafahantsika manao zany fifidianana madio sy mangarahara zany ary ny filoham-pirenena omaly raha tsy diso ny teniko mbola naresaka an'izay koa hoe tsy maintsy hisy ny fifidianana fa aoka antsika anaraka an'izany lalam-panorenana zany ka eto moa ny teniko mbola manao antsoavo hoe ajaona lalam-panorenana io ny maha républicaine ny tany ray ka tsara zany antsika rehetra tokony miandra an'izay zay zany ny hevitro manokana mikasika an'izany en tant que député ny CENI ihany koa dia nanamafy androany fa efa vonona amin'ny fanatanterahana ny fifidianana na eo amin'ny lafiny ara-bola na ara-teknika notsinjiny ny filoha-lefitry ny vomiera mahaleo tena misana ny fifidianana kosa nefa ankilany fa tsy afaka anatanteraka fifidianana anaty filaminana mihitsy isika raha tsy misy fitoniana eto amin'ny firenena mialohan'ny faraika amin'ny 30 volana May ho avy izao. Ko ny CENI zany na dia efa vonona aza izay volavola tety andro mpifidianana zay sy ny daty miaraka amin'ny rehetra dia miandry an'izay fahatsapatena ny tsirairay avy pisehatra eo amin'ny lafiny ara-politika ny fanaraka ka aneo fitiavan-tanindrazana marina ka ametraka an'izay fifanarahana isy ny fitoniana sy filaminana zay mialoha ny faraka amin'ny 30 ny volana May. Ny fanindrinay zany dia ivoaka zay fepetra zay ka raha mivoaka zay raha aloha ny faraka amin'ny 30 ny volana May azy dia ho avoakanay avy hatrany ny volavola tety andro mpifidianana. Raha mandra-pahatonga ny faraka amin'ny 30 ny volana May kosa ka tsy hipetraka zay filaminana sy fitoniana zay ho ekeny rehetra dia tsy afaka ny amoaka an'izay daty mpifidianana zay ny CENI ary efa milaza fa tsy maintsy hiemotra ny fifidianana ary dia ivory indray amoriny rehetra ilaza ny heviny sy anontany zay tena hevitry ny rehetra ny 17 ny volana Jiona ho avy izao. Ny fitoniana ihany araka izany no antoka hampisy ny fifidianana amin'ny ity taona 2024 ity. Fa nitoy androany ny hetsika ireo député ho an'ny fanovana sy ireo mpanaradia azy tetsy amin'ny 15 May. Akoatra ny filarana sy fampisehoany ireo sora-baventy ary ny fanasongadinana ny fitanisany ireo ambara ho zava-dratsy vita ny fitondrana tamin'ny lahatenin'ny fandimby dia nanamafy ny tsindry amin'ny fitsarana avo mba lalam-panorenana ihany koa izy ireo no sady milaza fa miandry ny fanapahan-kevitry ny HCC mikasika ny fitoriana ny filoham-pirenena teny an-toerana nanaraka izany Andrialaina Andriamasy misy Razafinjatovo. Atry ny omaly no efa nandrangaranga fa amarana ny tolona amin'ny herinandro ity ireo député ny fanovana amin'ny alalan'ny fanatrarana ny tanjony dia ny fialan'ny filoham-pirenena. Androany dia namafy ny tsindro ho an'ny fitsarana avo mba lalam-panorenana izy ireo amin'ny tokony amoahana ny didiny fandraika amin'ny fitoriana ho amin'ny fametram-pialana ny filoham-pirenena. Iankina ny zavatra be dia be ny valiny fitsarana izay ho avoakanareo HCC na io ampilamina na io ampikorotana mafimafy kokoa. Tandremy tsara fa so sanatria anareo tompona ndraikitra amin'ny zavatra mety iseho aorinan'izay. Aza telenareo intsony izay député, aza telenareo ny vahoaka malagasy hiditra amin'ny lalana extra constitutionnel. Ankoatra ny tsindry amin'ny HCC dia ny fampikatsona ny raha-mpanjakana manerana nosy no isan'ny paikadin'ireo député ho an'ny fanovana. Samy nanamafy androany no fandimina indray fitenenana fifaly voanankatona sekoly ohatra na ny faditseranana na ny serantsambony Tomasina sy maro hafa. Itsankila nefa dia namonjy ireny fampionana karakara ny fianakaviam-berespenena na ray aman-dreny ampanahy ny solitenana izy ireo. Nisy ny fivoriana natao tany amin'ny communauté internationale fa izao no zavatra misy noferana ny olona makany dia ny filoha teo aloha, filoha mapara sy filoha antimma ary ny filoha ankehitriny fa tsy misy
zay tsika rehetra mamaly nandefa solotena ireo filoha teo aloha anankiroa niatrika hoe inona ny zavatra horesahana any nandefa solotena tsirairay avy ary nandeha tany ny tenako nandeha tany député Christine misolotena ny filohany antokonay tsirairay avy nanambara ny anamafy ny tolona ataony ireo député ho an'ny fanovana toy ny famoahana ireo mpianatra sy mpampianatra eny université ny fiantsona ireo vahoaka anaraka azy ireo anatrika ny tafatafa ampanao gazety ny eny Manjeripanjakana ary ny filarambe ameny ny kianjany 13 Mey. Rambitso moa araka ny fandaram-potoana ny tany saina teny amin'ny kianjany 13 Mey dia ny famoahana sy fitaomana ireo mpianatra sy mpampianatra eny université no fotoana Rambitso maraina. Fa io tolakandro dia niantso ireo mpianatra mitovy amin'ny mpitondra tenin'ireo mpianatra eny anivon'ny université n'Antananarivo mba hay andinika tsara manoloana ny toetra ara-politika misy ankehitriny ho azy ireo dia tsy misy afa-tsy ny famitana ny taom-pianarana ny tokony hovaindohan-drarahana ireo mpianatra sy ny mpampianatra eny amin'ny anjerimanontolo toy izao ary ny fanambarana. Ny antom-pisina voalohany aloha ety Manjerimanontolo dia ny fianarana ka na inona zavatra mitranga eto amin'ny tany sy ny firenena dia amin'ny ankapobeny tokony hiezaka hanakatra foana ny tanora université raha hoe mety ho fitaovana politika ve sa afaka mandinika amin'ny izay heverina fa tena ho fampandrosoana ny firenena marina. Ka ho manokana ny tena lara-pahamerana izay efa nidina mafy dia mafy hatramin'izay ny raha tamin'ny fikambanana mpianatra dia ny hoe any mba tsy hisy ny taona fotsy fa ny famitana ny taom-pianarana université raha zakany sy andavany no tena tanjona. Fa raha miandry ny valin'ny miandry ny didim-pitsarana avy amin'ny fitsarana vombolam-panorenana mikasika ny fametrahana ireo ny fitoriana amin'ny fametram-pialan'ny filoham-pirenena ny eo anivon'ireo député fanovana dia nisy kosa ny fitoriana napetraka ny tenivony Antemerandolona sy ny fiadina Republika Andrano. Antony fitoriana ny tsy fanajana ny mahafaritra saropady misy ireo androm-panjakana isan-tokony eo ihany koa ny fanalambaraka an-gazety nataona solombavam-bahoaka raha tsika avy hatramin'ny fanampim-baovao mahakasika izay. Androany maraina no tonga tetỳ amin'ny fitsarana Anosy nametraka fitoriana ny mpisolo vava miaro ny androm-panjakana dia ny fiadidinan'ny Repoblika sy ny Antenimierandoholona. Antony fitoriana ny fanalambaraka ny voaka an-gazety nataona solombavam-bahoaka tamin'ny herinandro lasa teo. Antony faharoa tonga ny fitoriana ihany koa ny fisiana fandikan-dalàna ka tsy nanajana ny matoerana saropady ny faritra misy ny androm-panjakana toy ny lapan'ny Antenimierandoholona ho hiatrany ny fanazavana ireo mpisolo vava miaro ny androm-panjakana. Misy fivoriana teo ivelany teo ary tsy vona ilay fivoriana fa misy niditra tany anatin'ny sena tany dia nanao fandikan-dalàna dia makanay ny sena miresaka fitoriana izay. Efa volaza rehefa nanamafy ny miaramila zany efa misy zao naroso zay tsy tokony alena efa nanao fanamiana zany raoreo miditra kely any lapam-panjakana sy fandikan-dalàna zany dia anjairana avoka zany no mijery hoe inona ny artikla sehan'izany zavatra zany dia mametraka fitoriana zay fa fitsarana no mahita misy ve saratra satsy. Efa eny am-pelantanan'ny fitsarana araka izany ny raharaha ka andrasan'izay mety ho tohiny. Fa araka nambarateo dia mitohy hatrany ny fikatsam-baolana eo amin'ity olana ara-politika misy eto amintsika ity.
andro faharoa androany aonany CFM tamin'ny solotenan'ireo filoha teo aloha sy ny filoha amperinasa amin'izao fotoana ao anatin'ny vinan'izy ireo nisy ny fionana antapony amin'ireo filoha efatra amin'ny rahalahy ka isahana ny fanomana izay fivoriana izay rahampitso ny komity teknika indro ary ny fanampanazavana entin'ny filohan'ny komity ny fampihavanana malagasy. Tsara ny manamarika fa tonga daholo ny solotenan'izy ireo. Ny solotenan'ny filoha amperinasa zao dia Andriamatoa Rivo Rakotovao zay filohan'ny antenimierandoholona sy Andriamatoa Maharanto Jean de Dieu zay ministry ny asa mpanjakana. Solotenan'ny Andriamatoa Didier Ratsiraka filoha teo aloha dia Ramatoa Aniky Ratsiraka sy Andriamatoa Simon Pierre. Ny solotenan'ny Andriamatoa Marc Ravalomanana filoha teo aloha dia Andriamatoa Roland Ravatomanga sy Andriamatoa Hasina Andriamadison. Ary ny solotenan'ny Andriamatoa Andrajoely izay filohan'ny Tetezamita teo aloha dia Andriamatoa Augustin Andriamananoro sy Pierre Houlder. Ireo zany niara nivory taminay CFM amin'ny ankapobeny zany dia zavatra oloha ny zavatra tapaka teny manodidina ny fifidianana ny filoham-pirenena. Zany hoe hojerena akaiky zany ny maha amin'ny teny frantsay moa izy mazava hoe tsisy akanavakavaka fa inclusive, transparente ary ekeny rehetra mba tsy ho fifidianana io ndray no hiteraka crise eto amintsika. Ary ny zavatra faharoa ny dinina atao dia mikasika ny fananganana ny komity mpanaramaso. Dia tsara ny manamarika fa misy ny akoro atao nefa betsaka ireo akoro ny tsy voahaja ary tsy hoajaina. Zay ny nametrahana n'io komity io hanaramaso ny fampiharana an'izay zavatra tapaka eo. Eny ary fantatra izany fa rahampitso ny fivoriana ho an'ny komity teknika eo anivon'ny CFM ao ny fanomanana izay fionana eo amin'ireo filoha teo aloha sy ny filoha amin'izao fotoana izay. Fa izao aloha tsika dia ato anaty dokam-barotra melona narana ny toy ny akiteo. Ny anomboantsika ny tapany faharoa anatin'ny actualité dia trangam-piarahamonina hafakely. Nanambady fanondroan'ny vehivavy iray kanefa mbola ny soram-panambadiana soamantsara amina lehilahy iray hafa ihany koa ny sabotsy lasa teo dia notratrary ny ambodiombona natanteraka izay soram-panambadiana izay ireo mpivady vao heloka izay tsara mariana fa faizy ny lalàna ihany koa nanaraka akaiky ny raharaha Jerry Edouard sy Dolphe Rakotsiniainy. Tao amina komina ambanivohitra iray tao Andriapamaky no niseho ny tantara ny sabotsy teo isoram-panambadiana ny mpifamofo ka nampiantso ny fianakaviana ary ny tapaka sy namana ny zotra ampilaminana ny raharaha. Piatso sara. Oh. Ile sara. Ka mazava vety izy. Zay fa mazava. Ka hoato tonga dia anilena zany. Zava-misy mba tsy hanamina amin'ny fianakaviana zao hoe misy fianakaviana dia manaraka ny moramonina fa ny fianakaviana moa analafika. Tampoka teo anefa injay zandary niaraka tamina vatany tonga nampandrefa mbola misoram-panambadiana amina lehilahy iray hafa Ramatoa. Tsy afa-niala intsony ireo mpivady vao tratra ambodiomby nandika lalàna. Faraky ny baiko avy any tribunal ny baiko ana dia misy taratasy ty manamarina fa efa vita soratra madama ka ny sambara vita soratra ara-dalàna mbola tsy divorcé hatramin'izao itenenantsika zao. Dia nitory ny vadimao satria ilay zavatra tsy mety araka ny lalàna tsy azo atao. Dia izay namoa ny zavatra azonay mpahafatana aloha ty existevany amin'ny tribunal. Araka ny fantatra dia nipetraka tany andapa ny tompom-bady sy ilay vehivavy tany no nisoratra izy ireo. Nalefa ny vadiko nakaty Antananarivo zany sady tena ary nahazo taratasy avy amin'ny dokotera ary nandritra ny fotoana izay nandehanako taty Antananarivo dia nanarareo tamin'ny vadiko varotra ny tambarotra rehetra tao aminay sy nitondrany datahiry ary tsy fantako ny antony tsy nisy ny disadisa fa dia lasa izy ary nandritra ny enim-bolana dia tsy niray toerana zay tamin'ny fotoana io moa zany dia henoko fa miaraka amin'ny lehilahy Brino izay teo Antananarivo ary
taty aoriana nefa no nisitaka ny tokantrano raha vehivavy ka rehefa nokarohin'ny lehilahy no fantany fa miaraka amin'ny olo-kafa ary izao nikasa hanambady zao. Rehefa namerina azy tamin'ny fotoana izay niainako taminy zany ka tsy nety niverina izy dia nangataka fampirarahana taminy ny amin'ny fikarakarana ny zaza sy ny amonona ny divorce raha ohatra ka fa safidy niaraka amin'ny lehilahy io mba ho samy libre za na izy tsisy fanelingelenana dia atao madio ara-panjakana. Nefa moa zany tsy novaliany akory ny fangatahako tamin'izay fotoana zay ary nanao fotoana taminy mba ionako nefa tsy nanaiky iona izy dia taty aoriana zany na eno fa tamin'ny alalan'ny fianakaviany io na eno koa sy ny invitation rehetra dia hoe isoratra amin'ny lehilahy io izy nefa zay dia mbola vady ara-dalàna eo anatrehan'ny fanjakana ka matahotra tompoko fa sao dia mety ny aminganana ny fisoratana zay mbola tsy maty ny divorce eo aminay nefa zay vady ara-dalàna dia tsy fantatra ihany koa fa nahavita nampiseho taratasy fanamarinana mampitovo na certificat de célibat ilay vehivavy antony na tontosany fanambadiany tamin'ilay vadiny faharoa zany. Malonza indrindra no nametraka fitoriana ity tompombady ity. Mino za fa raha akavady izy dia tsy maintsy fantany tsara ny vadiny alainy, fantany tsara mihitsy fa vita soratra ara-dalàna ny mpiara-manan-janaka zay fantany zany nefa moa niniana taony zareo mihitsy io ary io lehilahy io mihitsy no avava zany tao amin'ny bolao zay soratany zareo hoe manana taratarysy ara-dalàna ty vehivavy ty efa misy piesy aty aminay fa vita divorce indray io miviva. Nandray an-tanana ny rarana izandary ary niakatra fampanoavana androany ireo nandika lalàna. Avelantsika mikasika an'iny fa iresaka ny fiarah-miasa amin'ny any ivelany satria fantatra fa anolotra vola $9 ho an'i Madagasikara ny Repoblika ny Kore. Ho fanampin'ireo tanora tsy afaka manohy intsony fianarany any amin'ny faritra atsimo izay efa tetika asa iarahan'ny UNICEF sy ny gouvernemanta malagasy izay fanohanana ara-bola izay ny tanterana teny Mahazoarivo ny fanaovan-tsony ho an'ity famatsim-bola ity. Ny fanaovan-tsony famatsim-bola vaovao avy amin'ny masoivo iraisam-pirenena koreana tatsimo ho an'ny tetika asa fiara-miasa ao amin'ny UNICEF sy ny gouvernemanta malagasy. Vola mitetina $9 no atokany firenena koreana amin'izany izay miompana tanteraka ho amin'ny fanatsarana ny fiainan'ny tanora indrindra ny ankizivavy any amin'ny faritra Nosy amin'ny alalan'ny fanabeazana. Nanome voninahitra ny lanonana ny praiministra lehiben'ny gouvernemanta Mahafaly Solonandrasana Olivier, notrony ministry ny fanatanjahantena sy ny tanora ary ny ministry ny fahasalamana. Miara-miasa amin'ny UNICEF ao anatin'izay ihany koa ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena, ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny ministeran'ny mponina. Ka ny zavatra tiako ambara amin'izay zany misy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fijerena ny tanora amin'ny ankapobeny eto Madagasikara ka ity tetika asa zay iarahantsika amin'ireo mpiara-nombolontoka ny Koreana Tatsimo sy ny UNICEF ty zany manamafy izay politikany miompana amin'ny tanora zay ananantsika malagasy zay zany manamafy ihany koa ny vinan'ny filoham-pirenena. Aritra efa taona ny tetika asa ary tanora miisa 2 hetsy no hisitraka izany fanampiana izany any amin'ny faritra Nosy ka ankizivavy ny atsasany mahery amin'izany. Nosafidiana manokana ny faritra Nosy no izy be mponina ary amin'ny ankapobeny dia ahitana olana eo amin'ny tanora indrindra ny ankizivavy. Ambany ny tahan'ny tanora tafajana an-tsekoly, avy ny tahan'ny fanambadiana loloatra ary ambony koa ny tahan'ny ankizivavy mitondra vohoka loloatra. Ary isy ny fanamboarana sekoly zava-dehibe zay isy ny tsy vitany hoe fanamboarana sekoly fotsiny isy ihany koa zany tafiditra ny ministeran'ny mponina zany fanomezana ny atao hoe vatsinankohonana zay no mahazatra antsika transfert monétaire zany ho an'ireo ray aman-dreny mba amporisihany ny zanany indrindra eo amin'ny fanabeazana fototra zany indrindra ny zazavavy zany mba andeha any am-pianarana satria matetika reny ankizivavy reny zany noho ny entimanana eo amin'ny ray aman-dreny zany dia tsy afaka manatanteraka izay adidiny zay zany hoe mampianatra azy zay. Nanamafy ny praiministra fa na misy aza ny famatsim-bola avy amin'ireo mpiara-miombonantoka dia tsy maintsy miankina amin'ny laharam-pahamehan'ireo ministera miara-miasa sy ny gouvernemanta malagasy ihany no hanatanterana ny tetika asa. Fa feno 5 amin'ny 30 amin'izao taona ny fiara-miasa teo Madagasikara sy Allemagne.
Sehatra maro no iarahan'ny firenena roa tonta miasa amin'izao fotoana izao tahaka ny angovo, eo ihany koa ny fanabeazana ary ny fahasalamana. Hatramin'ny taona 2024 dia efa mahatratratra any amin'ny 200 tapitrisa euro ny fiara-miasa avy amin'ny fanjakana Alemandy ho an'ny Madagasikara. Sonia Andrianirina sy Kasambola Manana. 10 Mei 2024 5 Mei 2024 feno 5 taona androany ny fifandraisana sy fiara-miasa teo amin'ny Madagasikara sy Allemagne. Ankoatra ny angovo, ny fanabeazana ary ny fahasalamana dia isan'ny sehatr'asa iarahan'ny firenena roa tonta amin'izao fotoana ihany koa ny fandalinana ny demokrasia. Hatramin'ny taona 2024 dia nitentina 200 tapitrisa euro ny fiara-miasa avy amin'ny fanjakana Alemana ho an'ny Madagasikara. Tao anatin'izay taona maro izay ihany koa dia tsara ny manamarika fa nihatsara hatrany ny fifandraisana ara-politika teo amin'ny firenena roa tonta. Ny fiara-miasa araka ny tenin'ny Andriamatoa ambassador teo nanomboka tamin'ny taona 2024 izy moa tamin'ireny nisan'ny nivoatonga teto Madagasikara dia nentombo ngeza be mihitsy. Raha ohatra ka tenenina amin'ny teny fohy dia ity hoe efa fantatsika ny fipetraky ny atao hoe zany Alemana zany eto Madagasikara, misy ny CGM, misy ny GIZ, misy ny Fondation Frederick Engberg. Eo amin'ny lafiny ekonomika koa dia mitombo isa-taona. Nisy moa ny hetsika fanamariana izay 5 taona ny fiara-miasa teo amin'ny Madagasikara sy Allemagne izay teto amin'ny ministera ny raharaham-bahiny. Ankoatra ny fampiratiana ny tantara izay mirakitra ny fiara-miasa teo amin'ny firenena roa tonta, nampahafantarina teto ihany koa ireo sehatr'asa iarahan'ny Madagasikara sy Allemagne amin'izao fotoana. L'ambassade se trouve à Berlin-Est. À l'époque du président Tirana, c'était à Bonn. Et puis après, aujourd'hui, c'est Berlin-Est. Le président Tirana, qui était donc officiel à... Voilà. Aujourd'hui, il faut une délégation officielle. Marina fa izy ny famelabelarana arahina adievitra ho an'ny rehetra izay tanterahina eto amin'ny ministera ny raharaham-bahiny sy eny amin'ny Université n'Antananarivo momba izay fiara-miasa ny Madagasikara sy Allemagne izay hatrany. Manivavao iresa-pirenena dia mbola mahoroka hatreto ny tranga tany Palestina. Nambarany Mahmoud Abbas sy famisaona ny firenena palestiniana mandritra ny 3 andro ary isy ihany koa ny fitokonana natao amin'ireo tany palestiniana rehetra fanapakevitra izay noraisina iray andro taoriany ny trangan'ny Ramandrika nahafatesana teratany palestiniana misy 550 ary ihany koa dia nahitana 740 ireo naratra vokatra izay tao amin'ny sistany izay manasaraka any Gaza sy Israel. Famonoan'olona kitsirano izay no anasokajiny filoha palestiniana zava-nitranga omaly tao Israel nandritra ny fanokafana ny maso ivon'ny États-Unis ao Jérusalem. Ambarany tompona andraikitra feno amin'izany Amerikana. Fantatra ihany koa fa tsy hanaiky fifanarahana na inona endriny avy amin'ny fitantanan'ny Donald Trump izy ireo. Tsy maso ivony antsonan'io fa toerana napetraka no manana ny fanjanahantany ataon'ny Amerikana. Talohan'izay nefa efa nisy ny Israeliana no tohanan'ny États-Unis amin'izao fotoana dia misy indray zany ty toerany ty ao Jérusalem atsinanana. Cet avant-poste colonial américain à Jérusalem-Est. Ireo Hamas mpitantana ny bande de Gaza kosa no ambaran'ny États-Unis fa tompon'androka tamin'ny fisian'ireo namoiny hainy marobe. Etsy andanin'izay miantso amin'ny siny hetsika hatrany ny tompona andraikitra avy eo amin'ny Hamas. Efa nambaranay mazava horen'ny rehetra fa tsy hijanona andevitra manoloan'ireo fanararaotam-pahefana sy teritery mamono ny vahoaka tsikelikely ny vondron'ny mpitolona misy ny Hamas sy ny Al-Qassam. Firenena maro no nanameloka ny herisetra ny tranga omaly. Teo kilan'izay nefa nosakanan'ny États-Unis ny fampiarana ny fanambarana nataon'ny vondron'ny firenena mikambana naneho ny alahelo sy ny tsy fankasitrahany ny herisetra natao tamin'ireo palestiniana nandritra ny hetsika milamina nataon'izy ireo. Raha ny fantatra isy fivoriana tsy ara-potoana nataon'ny filakevitry ny fandriampahalemana ao amin'ny ONU anio. Ny fanindry andalina tamin'ny Nakba andro manjombona ho an'ireo palestiniana ny daty ny 15 Mei 70 taona ny orena ny fanjakan'ny Israely.
fa eo misehatra ny kolotsaina kosa indray dia ho tanterana amin'ny alatsinainy Pentecote avy izao eny amin'ny Coliseum Antsonjombe ny fampisehoana lehibe iarahana amin'ireo mpanakanto andrarezina miisa 5 be izao dia Iwawa, Elidio, Mario, Stéphanie ary Ninas nomena lanja manokana ao anatin'izay ny lafiny fisehoana antsehatra sy ny lafiny teknika ihany koa araka ny fanambaran'ny Iwawa sy Ninas ary avetrany ary. Efa tsy andoko ny avian'ny Lenny Pentecote satria fa ela ny homagna izy ty musicien, danseuse efa vita répétition jiaby fa ensemble zegny efa impec. De zavatra tiako tindrina amin'ny vahoaka zegny ty taogno ty zegny concert ray fo ataoko eto Antananarivo. Donc Lenny Pentecote rendez-vous tsika miaraka amin'ny groupe Wawa de misy artiste 5 artiste zanjandry sady tendance amin'ny 2018 io ho tonga ao Elidio, ao koa Mario, ao Ninasy, ao Stéphanie de voenareo mazaha zokizokindreo mikadrireo amin'io misaotra Madapro fa tena hainy nagnano composition satria salegy misy copie décalé varié zegny ny ambiance. Donc tongava maro tsika vahoaka ny tanà raha izay groupe Wawa tsy mbola nagnadiso fanantenana amin'ny vahoaka ny tanà fa vognony amprevo zisaka leny lamba jiaby mamiaka lamba après tsika sonorisation mahazo antoko satria avy amin'ny hira 400 volts zay raha sono tsy mafy de tsy miboaka de tapa-kevitra zay nagnafatra sono avy Nosy be sono 20 paires ary ingénieur de son koa dadiny androso tsisy tsy mahay dady raha resaka son aza misalasala atsika Lenny Pentecote fotoagna ato amin'ny Coliseum. Anisan'ny andray anjara ny tenanay groupe Ninasy miaraka amin'ireo artiste maro be izay efa matianina izay ankafizitsika rehetrarehetra ihany koa ao Iwawa 400 volts, i Mario folaka lakile, i Elidio ataova magnanio, Stéphanie zaminao de Ninasy moa zany ho avy eo daholo izay amin'ny fotoana io de zao tonga avaloha daholo tsika rehetrarehetra satria amin'ny 6 de efa manomboka amin'ny fampisehoana de tsy fantatra hoe iza niditra voaloha sao de tara amin'le tena tianareo nareo fa mino zay fa mankafy andreo artiste rehetrarehetra reo nareo de tonga ava maro daholo ary. Iny koa namaranantsika ity tapany voalohany ty mialohan'ny hidirana amin'ny tapany faro. Tranga iray niseho ny herinandro lasa teo no entina ao anatin'ny teny anglisy teny manodidina ny fametrahana cocktail molotov teny amin'ny pahaviana Analakely. Ohabolana na oam-pitenenana ahitana ny teny hoe havana no nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peon'ny Le JT tamin'ity androany ity ao anatin'ny Oianao ny valan'izay. Herinandro maromaro teo izay no nanomboka namadika ny sary famantarana azy ireo anireto sarin'olona be maso ireto ny mpikirakira tambazotra ho fantarina ao anatin'ny insolita ny mombamomba ny aviany ireo sary ireo. Mbola isy ny masolavitra mivadika ao anatin'izay tapany faharoa izay arahana amin'ny Olga ireo zanam-pandarana maro samihafa ireo ihany koa dia hitanao ao anatin'izay dokam-barotra vitsivitsy no iampitana ao anatin'ny tapany faharoa ny tena kosa dia mametraka ny veloma mandrapitafy aminao fijery indray.